Lafim vaovao fantanteraka kosa indray tahorina ny fisin'ny bomba tamin'ny herinandro lasa iny dia nisy ny olona nanaovany mpitandro ny filaminana fanadihadiana ao anatin'izany raharaha izany. Isany amin'izany moa ireo olona tafiditra tao anatin'ny raharaha bomba tamin'ny 7 sy 2 arivo. Iray amin'izy ireny Andriamatoa Raharinay vao Andrianatoandro. Olona telo izay tafiditra amin'ny raharaha bomba ny taona 7 sy 2 arivo no nampanantsoan'ny mpitandro ny filaminana tetsy amin'ny brigady ny ahadieloka abevava fiadanana androany. Anisany tonga hanamangy ny namana izay voaroroy niaraka tamin'ny hita amin'ny raharaha bomba 7 sy 2 arivo ny filohan'ny kongresy ny tetezamita teo aloha Raharinay vao Andrianatoandro. Tonga tia akorinaka mangy ny namako anakiray izay niaraka tamiko tamin'ity fotoana tiny voalaza fa hoe nametraka bomba ndraiky ihany koa kanjo moa tsy afaka namangy azy a fa mbola tsy eo le olona mikarakara ny fahazontahana amin'izany. Eo an-tany zany de efa da moa zay tamin'ireny no voalaza fa nametraka bomba ary ny ray tamin'ireo moa zany tompokara Zakarias Bernard dia efa ndosany fahafatesana fa izy voalaza zany zao a dia namakola dia anisan'ny voantso atya amin'ny gendarmerie ary ny anankiray zany voalazako zany dia atramonomaly no voatana tao ka anaty adimbany zay ny tenako manokana moa zany de efa nitokavany ny element ny polisy gendarme folonahteo tonga tahitrano tamin'ny sabotsy. Mbola tsisy fiantsonanao? Mbola tsisy fiantsonana de niteny azy hoe iverina ny sabotsy ariva. Manoloana ny zavantraka dia manana ny fijeriny ary izy ihany koa. Fijeriny fa asan'ny mpitandro filaminana no zaho tokoa ny hoe inona no natonga izy nanao zany bomba mpotoka etsehony zany nefa ny heveriko ihany koa fa tokony atao mpamaliany zavatra eny miaraka amin'iny hoe karazana element forte présomption zao miteny frantsay a zay ahafahana manao prekizo mianatra ny olona sy mitazona ny olona any amin'ny ty amin'ny gendarmerie zany. Tandro filaminana de sy tokony hamarivontana fa tokony anaty fitoniana ihany koa no anaovana ny akity. Raha ny vaovaovao ray farany de navotsitry ny mpitandro ny filaminana taorian'ny fanadihadinana tao azy ry voaroroy hita amin'ny tira raha bomba ity taorian'ny fitazomana 4 amin'ny 20 ora teny fiadanana.